Talata favana bifulu ni vulana Augusta tona aropol suruari fakafal netanrai tu kelas tu kuvano istianan tu katano am ni zawal le zawam ni lala ni fapalalambo vau atul tatsikar ni arabari asena panasan tsikia anaraka ani vau atam ni faran tun masada dia ambulan risaka coronavirus atan ni tsikia manumpka ani fton. Rakiam si fulisan zato ni reo votil si famarar ni COVID-19 no usita na somatsara anketin araka ani tatra nato ni profesura flultina ant anroan tia efatrambim pulom sato ireo usita na atawa natin ni efatrambro pulura faran katafaka trafitambim pulis fitnzato surua rifs rayala ireo naresi iti aretna iti ularu nuna munyaini umali artelo mbro pulom sato kusa ireo utanga avovohu nendintin nizai ifovozai avetrany misy 80% indray ireo olona vaovao voatily mitondra ny tsimokaretana COVID-19 coronavirus eto Madagasikara izy ireo izany dia taremarika azo avy amin'ny fitiliana manerana ny nosy izay natao ho hitantsika rehefa feo moa ny atsipiriany nisan'ireo sitrana somatsara kosa dia nisa 70% ny fitambaran'ireo sitrana rehetra izany dia 70% tsara ihany izany manamarika fanitahan'ny fahasitranana izany ankehitriny dia raika amin'ny 5,300 isanjato satria ny 7,700 tamin'ireo 7,700 nitondra ny tsimokaretina coronavirus teto Madagasikara dia efa sitrana avokoa satria moa 80% ny tranga vaovao 70% kosa no sitrana somatsara nisy roa lavo ny fananaretina COVID-19 indray tao anatin'ny 70 ora farany ary mirary fiononana feno mandrakariva tompoko ao any avan'ireo izay namony any dia niena 30 izany anisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsimokaretina coronavirus ka aktifa na entraitement moa no mahazatra antsika misa 50% izany izy ireo ankehitriny ny forme grave dia miena ray 50% izany izao ireo antsonina lao anatin'ilay atao hoe forme grave eo an-dalam-pitsaboana any amin'ny hôpitaly miparitaka amin'ny faritra anankidimy moa izy ireo dia ny herinandro lasa teo no nisy nitifitra tao amin'ny CSB2 any ampany ny paramedy rakajy lazo zeva izay sady ibeny tanàna ao ampany manoloana ny tsy fandriam-pahalemana izay mahazo ny paramediko izay dia anatanteraka andro ny firaisankina izy ireo ka ampianto ny asany ny 5/20 ary ny 20 aogostra ho avy izao mitondra fanazavana ny filohan'ny syndikan'ny paramedy miaraka amin'ny Claudia Rasolson sy Mamy Samuel. Rehefa misy ny herisetra miafara ny famoizanaina toy izao dia efa fomba fanaontsika ny manao ny journée de solidarité ka amin'ity hoe voina lehibe izay mahazo antsika ity dia ny alarobia 5/20 ny alakamisy 20 ary ny zoma 5/20 volana aogostra no anatanterahantsika an'izany telo androm-pisaonana sy firaisankiny izany ka mandritra ireo fotoanaireo ary dia hikatona ny CSB rehetra manerana amin'ny Madagasikara izay tantanyny paramedy na mikatona ary ny CSB tsy ataontsika ambanin-javatra nefany ny aim-bahoaka ka raha misy ireo antsoina hoe urgence vital na ny mpiteraka tonga ao amintsika dia ireny ihany ny raisintsika fa ny CSB dia hikatona ho antsika miasa eny amin'ny hôpitaly dia tsotra ny lamina napetraka ho servisy minimum izany mandritra n'io 3 androm-pisaonana 3 androm-piraisankina io ny servisy minimum ho tanterahantsika dia ny garda miditra amin'ny 6:30 dia mirava amin'ny 8:30 ihany ho antsika paramedy miasa birao na miasa amin'ny toeran-kafa fa ivelan'ny CSB sy ny hôpitaly kosa dia mijanona trano isika mandritra ireo 3 androm-pisaonana sy firaisankina ireo izao no natao dia voalohany indrindra ho fisaonana namantsika izay atao hoe olobe atao anatin'ny syndika sy ny association raha ho amin'ny faritry miandry vahazo iny faharoa dia ho fanehoana firaisankina satria ny fotaka mahavoranjony mety mbola avofe ka izay mahatsapa-tena rehetra fa paramedy na benevola ny asany na fonctionnaire ny asany na miasa amin'ny secteur privé izy dia entanina mba samy anatanteraka anio 3 androm-pisaonana sy firaisankina io
Ireo no endriky ny fanehontsika amin'izay fisaonana sy firaisankin'izay. Tao anatin'izao fiboana izao nanomboka ny volana aprily vokatry ny COVID-19 dia natsaro tena ho voahilika sy tsy nisy mpijery ary to adiny mihitsy ireo sembana araka ny fanazavana nentin'ny vovonany federasiona misahana ny olona sembana nandritra ny fionan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety tamin'ny ity maraina ity tetsy amin'ny fohibeny tetsy be horirika fanadihadiana. Malagasy misa telo tapitrisa amin'ny 25 tapitrisa no manana fahasembanana ara-batana eto Madagasikara raha ny antontanisana voaka ny OMS. Tao anatin'izao fiboana izao nanomboka ny volana aprily vokatry ny COVID-19 dia nahatsiaro tena ho voahilika sy tsy nisy mpijery ary to adiny mihitsy ireo sembana ary tsy mba afaka nisitraka ny fanampiana avy amin'ny fanjakana araka nitatitra nataon'izy ireo androany nandritra ny fionany tamin'ny mpanao gazety. Arak'izany dia manaitra ny tompona andraikitra ny vovonan'ny federasiona misahana ny olona manana fahasembanana. Ny ankamaroan'ny olona manana fahasembanana dia efa ela no tsy nanana asa, efa ela no nijaly, efa ela no voahilikilika ary tsy nanana fidiram-bola. Nefa izany raha izay ilay ataontsika hoe fiatomorana na projet jerena dia tsy anisan'ny mety tokony hisitraka izany ny olona manana fahasembanana. Raha nangatam-panazavana teo anivon'ny fidy izahay ho ny vovonan'ny federasiona misahana ny olona sembana dia voalazan'izy ireo fa ireo olona vita fanadihadiana ihany no afaka misitraka ny fanampiana. Sarotra ho an'ny sembana nefa ny amonjy ny toerana nanaovana ny fanadihadiana hoy izy ireo. Na ny farana fangatam-panazavana tany amin'ny fidy dia izao hoe izay olona natao ankety ihany a no considérena dia nefa ny tsy voatery izay natao amin'nkety rehetrehetra koa ny mahazo. Dia izay izany dia midika fa ny ankamaroan'ny olona manana fahasembanana, izaho tsy miteny hoe tsisy mihitsy, ny ankamaroan'ny manana fahasembanana dia tsy misitraka n'la fanampiana izay vokatry ny krizy. Ny somary mahagaga kely ary mampametra-panontaniana dia izao, hay ve misy vola ihany izany afaka toka amin'ny fanjakana na afaka toka amin'ny PTF hanaovana fanampiana toy izao? Fa maninona hatramin'izay ny olona manana fahasembanana sy ireo raha ataontsika sokajiny olona marefo no tsy nisitraka ohatra izao fanendrasana krizy COVID-19? Izay izany fanontaniana mampametra-panontaniana. Araka ny fanazavana nety ny vovonana misahana ny olona sembana hatrany dia mety hiafara amin'ny fidinana an-dalambe raha toa ka tsy mihaino mihitsy ny fanjakana. Tsy nataon-dramatoa Solo Sakana teo amin'ny fiainany ny fahasembanana ara-batany. Afaka mamely tena tsara izy araka ny nambarany saingy vokatry ny fiboana dia isan'ny mandalo fotoatsarotra ihany koa ity renim-pianakaviana ity ary miandrandra fanampiana fanadihadiana. Ny matanjaka aza mikaikaika vokatry ny zava-misy ankehitriny hoy ramatoa Solo manana fahasembanana ara-batana koa vao maika fa izahay sembana. Tsy mora noho ny anana izay efa bolana izay hoy izy na eo amin'ny fitadiavana sakafo ny ara-bola ny fitaterana atreto nefa dia mbola tsy nisitraka fanampiana. Na ny lafi ny asa raha dia sahirana ihany resaka taxi be, resaka mpiara-miasa atampiasana dia sahirana. Ianao zao aiza no mipetraka? Izaho etsy Belgika etsy any mipetraka. Dia mandeha inona izany ianao mankatia? Mandeha tongotra. Dia eo amin'izay lafin'ny atao hoe fanatanterahana ny asa izay tsy manana olana ve ianao atỳ ampiasana? Tiako tenenina hoe ny asanao hatramin'izay ihany ve sa ny ampy le ny asa ohatra? Ny ampy satria ny asako izao tokony etsy ihany dia nefa ny lasa manao ohatra izao no ny tsifisian'ilay mpiara-miasa, izao zao olana atao hoe. Zany hoe tokony maromaro izany nareo ny asa? Tokony betsaka ny asa. Samy manana ny anjara asa izany dia lasa ny asany sasany izao ataonay ataoko za akoatrany ny asako. Mahavelona tsara ramatoa Solo ny asany saingy tao anatin'izao fiboana izao dia mandalo fotoatsarotra toy ny olon-drehetra ihany koa izy. Eny e, ny asa atao hoe mahavelona
Ohatra sinasa ohatra sinola rehetra ihany e namoa zay koa amin'ny mandikapehanay zany a dia ohatra tsy dia maharaka n'le asa firy dia arakaraka n'le asa ataonao zany andraisanao voly fa tsy dia atao hoe mahavelona izy moa tsy hitako zay ilazana anazy zany e arak'izany dia mianatra fanampiany raha matosolo dia mifanampiana ny sembana satria sembana ndre tena manana problema be mihitsy marina fa hoe samy sahirana na matanjaka na sembana fa zay zany mbola mihoatra kely ny fahasairananay amin'ny mahasembana anay ny ohatra zany olo sahirana zao a mbola afaka izy hoe mandeha mivarotra anana raha ohatra ka hoe mitsyfampiana eo aminy mivarotra fa ny sembana tsy afaka manao ninininona ohatra anay zao raha ohatra ka hoe tsy miasa dia tena tsy afaka dia miandro fotsiny hoe tsy afaka manao zavatra fa ara-pahatanjahana zany araka ny mpanjaka Araka ny fanazavana nomeny ny vovonan'ny federasiona misahana ny olona sembana dia isan'ny olona voasokajy ho marefo izy ireo. Mitoy ny fizarana ny fanampiana tosika fameno eo anivon'ny boriboritany fahatelo. Taoriany teny amin'ny kianja mitafina korondrano dia teny amin'ny kianjan'ny betongolo indray no nanatosana ny fizarana tamin'n'ity androany ity. Mitatitra indrindra ny nenineniny izay vaovao izay ny namana Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Fianakaviana valopolo sinjato anatin'ny fokontany andravoangandrefa na sy ambatomitsangana no nisitraka ny fanampiana sosialim-bahoaka androany teny amin'ny kianjan'ny betongolo fanampiana izay ahitana ireo kojakoja ilaina andavanandro toy ny vary 50 kilao menaka 2 litatra ronono mandry voamaina ary CVO an'ny fianakaviana ataoriany fanisam-bahoaka nataon'ny ministera fokontany 20 ao anatin'ny boriboritany 3 no efa nahazo ny vatsitsinjo sosialim-bahoaka telo andro miloa zany nefa nikirakirany lista dia nanao ny fichage rehetra teny amin'ny fokontany nahazahoana andreo doléance andreo olona tsy tafiditra tao anatin'ny lista noho ny antony hoe tsy tao an-trano izy tamin'ny recensement na misy antony maro samihafa ihany koa tao anatin'izay dia nandray andreo doléance izahay ka nandeha fa indray mandeha ny mpiasan'ny ministera no vérification andreo olona nanao doléance ireo isa-tokantrano nanamarina hoe mipetraka ao amin'ireo tokantrano tokoa ao amin'ilay fokontany tokoa ilay olona noho ny vidy izay dia nandrafitra ny lista izahay efa miala andreo izay efa nahazo ny sosialim-bahoaka ilay gony na 50 kilao zany satria efa nisy apahan'ny olona tamin'ireo fokontanyireo nahazo azy sy ny olona izay nahazo tosika fameno indromiantaona dia nahazo moa izany lista nadio ny lista dia izao nanao ny fizaran'izao androany ny ekipany depute ny boriboritany fahatelo ny fikambanana fiti miaraka amin'ny faritra analamanga no misahana ny fandrindrana ny fitsinjarana ny sosialim-bahoaka rana ny kontrola zany vao manomboka any amin'ny lista dia efa misy sivana be dia be mihitsy efa hainareo ngamba le hoe eo le efa nahazo tosika fameno eo le efa nahazo teo aloha dia ino no hananganantsika ny lista vao vita indray izay dia misy fijerena manomboka eny amin'ny fizarana zany ery amin'ny vavady ery dia fa hitanareo fa jerena ny karapanondron'ilay olona mifanaraka amin'ileo amin'ny karne ve dia jerena indraindray misy raha vao tsy mifanaraka izay dia efa tsy mandeha ilay izy dia eo koa ny anarana ao amin'ny tike dia tsy maintsy ampifanarafiana tsara izany hoe ny kontrola zany nanomboka tany amin'ny lisitra ka hatraty dia eo amin'ilay efa mandray an'ilay vary azy ilay olona mbola mandeha foana ny fijerena hoe satria misy olona hitanareo ihany fa misy aty amin'ny misy olona mijorojoro dia mibata vary eo tsy fantatra hoe iza na iza dia reny mbola mila rahana tsara hoe olona ray mitondra mpibata ray izay zany fandaminana aloha atreto dia hita fa hitaaraka izao irahantsika mahita izao dia mba milamina tsara ilay izy ary afa-po ny vahoaka izay nahazo mikasika ireo fitsinjarana ny sosialim-bahoaka amin'ireo distrika hafa nosoritan'ny governora ny faritra analamanga fa ireo rehetra tsy mbola nahazo fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana no kendrena mahazo ny sosialim-bahoaka na mafisina araka fanazavana ny fanaramaso ny lisitra taoriany ny fanisam-bahoaka nataon'ny ministera isantokony tsika ngamba tsyby ataoko hoe tsy andany andro amin'ny resaka olana fa matoy ny misy ny olana dia misy mivaaolana isaorana mpiara-miasa rehetra sora ministera sorana ny kibany depute ny association fiti ny région commune sy izay tompony andraikitra rehetra fa nanao ny antso zavatra ary hitantsika ngamba mpirofo androany araka ny teny madame depute teo hoe tsy dia nahitana olana teo amin'ny karne tsony satria fa tena mifamepetra mihitsy ary tena tsy misangy mihitsy amin'izay mbola manao an'izany dia zay somary maelaela an'ilay izy satria be dabe ny vérification tao vao tonga amin'izao izay mahatonga ny boriboritany hafa hoe mandeha tsikelikely izy aleo koa mandeha tsikelikely dia tena izay olona tokony hisitraka ny tena misitraka izany akory tsy miteny hoe raha ohatra tsy nahazandrano ilay olona dia afaka mbola mitaraina izy
hoe zij zijn nou zij toch niet zo die verifiëren niet kan niet verifiëren en tuurlijk niet zijn als va even maar noem ik hem zoetalisja haar mien en jullie familie menoemen. Asa kia yao pamarana na sifa la vana fantina ni listunpun na msita kani social mbao kilo ministera mzofton zao mandemendala na lakan fana zavana ni fiti nzarana na fana pina vana fanta kan amniro distrike samyafa wanati ni farta analamang. Isany manana atitokavana amin'izao ady amin'ny COVID-19 izao ny mpanao gazety manoloana izay indrindra ho fiarovana ny mpanao gazety ary dia tonga teto amin'ny vondrona MTV ry zareo anivon'ny olafitry ny mpanao gazety nitondra fanampiana ara-pitaovana toy ny masika sy ny gel désinfectant izany fanadidiana iarahana amin'ny namana Volasoa Ravelson. Kas posmisa in pool si jeli hidroalkoholika dimy amby folo litatra no natolotra ny birao ny olafitry ny mpanao gazety ho an'ireo mpanao gazety eto anivon'ny vondrona MTV vokatry ny fiaramiasa tamin'ny UNESCO sy ny fandaranasa Godmada. Anjara biriko fanampianan'ireo mpanao gazety izay tsy maintsy mivoaka ny trano manangom-baovao ary mampita izany amin'ny vahoaka na dia ho anaty ny amehana ara-pahasalamana aza izao hetsika izao. Zao ary efa sosialy migoavana be zao ataonyzao. Fanyolona manam-panahy rehetra tompon'ny lasa mitondra fanjakana izay mampiasa antsika isan'andro isan'andro tokony eritreritra hoe ahoana ny atao ny mpanao gazety satria atadio tsara fa besaka ny hoe lany mandat mandat elektif zay olona fidia tsy miova mipro raha tsy misy fifitiana zay konke tsy te hijany no mandako zay rehefa tsy tiany mpanao gazety akasitanyfanino zany fa tsy anaovana kabary politika ohatra zany no lavitra tadio tsara fa ny tsika mpanao gazety mahafantatra hoe anisan dolo no raha zafa navao gazety esantsika ena ny tombosoa fa orinasa tahaka ny orinasa rehetra sika mandohetra amin'ny fanjakana io fanjakana rehefa mitady zavatra ao ataotsika malaika sitrapo tsisy nandany itsy sika naraka ny sitrapony ary na ny gri ary samihafa ary a korotana dolo ina mba tambiny reny tokony eritrereta nanao ny fankasitrahana amin'izao fanampiana izao ny vondrona MTV ary nampita afatra ihany koa amin'ny fanomezana tosika ara-tsosialy ho an'ireo mpanao gazety rehetra hoe mpanatitra fotsiny talohitra nareo fa teo ny mpanomesy ny mpamatsy vola zava-dehibe zany satria tomatosoma tsara tiany tokony atefano zany reto fitaovam-piarovana fitaovana fidiovana anatan'izao ady amin'ny COVID-19 zao dia tonga zava-dehibe satria mpanao gazety raha tsika malala fa tsika tsisy hoe mijanona fa mandeha foana ny asa dia efa voaray ny fanampiana tsara laza ny mpanomena tonga soma tsara nytaty amin'ny vondrona MTV dia mbararotana koa miatahaty a ohatra nareo amin'ny eo da misy miteny hoe landaty misy miteny hoe sisisy tsiditra amin'iny tsika fa hoe mbola naroa koa zao no mba mety tokony jerena manokana ihany koa ireo raha lasa ny vary mpanao gazety izay petsaka amin'izao tatra na fômazy toky mika mety hoe tena ndafo fanampiana ara-tsosialy mihitsy zany satria tsika mpanao gazety miazakazaka foana mafy ny lokona fa raha tsika ndray mitsampitosika aminafo miara-bola hoenty manana sakafo no fanafody any mety resy alohan'ny fotoana tsika dia mba somary ara-rotana fantalovanareo zany tsara ihany misy raha ihany mandehloatra anareo atahatana zany ampitana nyfanitanitsikany tsy afabela tamin'ny valanaretina COVID-19 ireo mpanao gazety ary nisy mihitsy ary no efa lavon'izany sy tsy mahasakana ny fampitam-baovao amin'ny vahoaka anefa izany sy ka vonona hatrany ireo mpanao gazety anatotosany asany. Guichetier, agent de caisse, votre travail exige de la concentration, de la rapidité et de l'efficacité. Batimax vous accompagne avec les matériels monétiques Secure Plus. Comptage de billets en toute confiance, cerclage des liasses en quelques secondes, un coffre à caisse pour sécuriser l'opération de la journée, triple cerclage de briques en 22 secondes et sécurisation des paquets dans un coffre principal anti-feu, anti-cambriolage. Comptez, cerclez et sécurisez. Votre travail est allégé. Batimax, la qualité au meilleur. Vaovao ny lafin'ny fampianarana noho ny valinaretina COVID-19 dia nisy ny fepetra manokana noraisin'ny fanjakana mba hitandrovana ny fahasalaman'ny mpianatra izay hiatrika ny fanadiana mpanjakana. Volasoa Ravelson no mitatitra amintsika any andinindininy izay vaovao izay. Tapabolana latsaka kely milohan'ny fanadinana CPE efa andalam-panomanana tanteraka amin'izao fotoan'izao ireo tompona andraikitra isan'ny sokajiny
Noho ny fisitriny valana aretina COVID-19 dia nisy ireo fepetra noraisina mba hiarovana ny fahasalaman'ireo mpianatra sy ireo mpanabe. Anisan'izany ny fampitomboana ny isan'ireo efitrano mpanadinana ka nanjary 20,700 zany ary toka 8,630 tamin'ny taon-dasa. Ny 5,500 amin'ireo dia eto amin'ny faritra Analamanga avokoa. Araka ny fanazavana dia noraisina izao fepetra izao mba hiantohana ny fisian'ny elanelany iray metatra eo amin'ireo mpiadina herinandro mialohan'ny fanadinana dia isy ihany koa ny famendrahana fanafody amin'ireo efitrano mpanadinana. Mampiarina ihany koa izany fepetra izany amin'ireo fanadinam-panjakana hafa. Araka ny tetiandro mpanadinana navoaka ny fitondram-panjakana moa dia ny 7/10 ka hatramin'ny 7/10 septambra ho avy izao no hanatontosana ny fanadinana BEPC ary hanomboka amin'ny 5 oktobra kosa ny fanadinana bakalorea. Nosiritan'ny jeneraly Ramakavelo Desire fa tokony vahaolana voalanjalanja no atolotry ny fitondram-panjakana mba tsy ampian-danja ny diplaoma azon'ireo mpianatra. Nandroso sosokevitra ihany koa ity manamboninahitra misotro ronono ity ny tokony anemorana ny fanadinam-panjakana mitatitra rindrana andininy vaovao vola ravoavy sy tsiry rakotoasoantrany. Ilaina ny fandraisan'ny fitondram-panjakana fanapa-kevitra mikasika ny fanatanterana ny fanadinam-panjakana hoy ny jeneraly Ramakavelo Desire. Raha ny fijerin' ity mpanabe ity dia atombotra ry tsy ampy ny fotoana ny manana ny fanadinam-panjakana toy ny CPE sy ny BPC izay voatondro atontosaina ny amin'ny volana septambra ho avy izao. Sosokevitra no entin'ny jeneraly Ramakavelo Desire ny anemorana ny datim-panadinana. Tena miompina tanteraka amin'ny hevitry ny syndika amin'ny mpampianatra amin'ireo tokony ahemotra roa volana. Tsy azo ny saiko hoetereto hoe amin'ny volana septambra ve ny ankizy tsy nyaty fanadinany inona ary ny ataony eo laza adina inona no alefa ho atao laza adina any inona satria ny programma ngedy ohatranyizao hoe apetraka hoe la programma mpampianarana raha ohatra fotsiny ny SVT ndra izyko ohatra le SVT ngy a misy ny hoe misy karazany telo mba tsy hidiroko amin'ny tompo ny karazany telo azonao atomboka any amin'ny taom-pianarana na le lafi ny anankiray na le lafi faharoa na lafi fahatelo satria zavatra telo fampianarana telo no anatin'ny programma zany ohatra anatin'izany a ohatra fotsiny hoe géologie ny ataontsaika de azony atomboka de iza no milaza aminao laza adina inona no ataonao. Zany hoe ndikan'izany zany a raha ohatra ndraika mametraka laza adiny de tsy maintsy hoe ireo karazany telo eo angalana anao sotionany a de ny ankizy misafidy rehefa tonga any izany na ny zavatra efa vitan'ny ankizy satria tsy maintsy ny fifa vita tany amin'ny mbolan'ny sokatra ny sekoly de iny zany anadiny anazy. Zay angamba mety veriko hoe azo atao fa raha tonga de milaza fotsiny ianao programma bambare ohatran'izao a sarotra be fa tsy maintsy hoe ny SVT eo ny teneniko za satria misy lafiny anakitelo io a de misy lazahadina anankiray isan'isany de safidiny eky izy zay a de manaiky raha ohatra ka atao satria efa nisy fotoana ihany mba nanompo anazy fa raha tsy zany de ohatra hoe raha ny sadisany raha de ahemotra kely kosa mba hahafahany eky izy na de hoe tsy hahavita programma fa farafaratsy mboatrany hoe mijery manao jerotodika ny zavatra efa nisy mba fanamafisana sy hoe mba hahatonga ny eky izy anana fahatoka isa tena indrindraindrindra andeha hiatrika fanadinana zany le olona tsy mora. Nosoritany jeneraly Ramakavelo Desire fa tokony vahaolana voalanjalanja no atolotry ny fitondram-panjakana mba tsy hampian-danja ny diplaoma azon'ireo mpianatra. Lafi ny teokarena mihoatra ny 700,000 ny solika mavesatra very ao amin'ny morotsiraka morisiana. Manoloana izay dia nanampy ara-pitaovana any Maorisy Madagasikara mba hiarovana ny tsy hipartahany ity solika ity vola ravoavy sy tsiry rakotoarson. Mitondra fanampiana ara-pitaovana ny Maorisy isika malagasy manoloana ny fipartahany ny solika mavesatra andranomasina vokatry ny fahavakisan'ny sambo MV Wakashio amin'ny morotsiraka atsimo atsinanan'ny Maorisy. Raha ny fanazavana no entin'ny tompon'andraikitra voalohan'ny OLEP izay ratsy mangaika eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy dia mihoatra ny 800,000 ny solika mavesatra very amin'ny morotsiraka morisiana ary izany indrindra no tsy maintsy hitondran'ny Madagasikara tolo-tanana. Arakaraka ny materiel iny zany no mitenenan'zareo araka ny lista nalefan'zareo avy any lista avy any hoe iretsoreto ny materiel lainay de iny no hahafahatsika manapa zareo fanazana tsy zany
ireo fitaovanareo aizazinika zany hoe ampiasaina an'izay mandeha ihany dia simba dia tsy azo ampiasaina intsony. Noho izany manana le fitaovana nangatahan' zareo ohatra hoe boudin roulant boudin absorbant ny anarany sy rouleau absorbant. Ny boudin absorbant nangatahan' zareo 250 itsika manana 461 noho izany mbola manana mihoatsa lavitra zany tsika azotsika ampiasaina. Mahatonga tsika tsy maintsy manampy ny maorisy na norisy rahavavy ao maorisy amin'io fiparitahany soloka mavesatsy io satria izy io zany efa tonga amin'ilay niveau farany ambony, zany hoe rehefa hydrocarbure quantité latsaky ny 20 taona lay izy dia mbola plan local no ampiasaina, zany hoe raha mbola kely lay quantité déversena amin'ny ranomasina mbola vita ny faritra lokala lay izy. Rehefa manodidina 20 taona 20 taona hatsamin'ny 200 taona dia plan national no mihatsa, ka ny ao Maorisy efa 3800 taona no soloka mavesatra niparetaka any amin'ny ranomasina dia tsy maintsy déclenché ny plan d'élite sous-régional dia impliqué ao anatin'izay ny Madagasikara satria tsika misy mifanarahana ao anatin'ny Afrika Australe sy ny Océan Indien zay ahitanareo nosy maromaro reo. Noho ny anton'izay zany, noho ny anton'izay fifanarahana iraisam-pirenena zay dia tsy maintsy ny déclencena ilay plan sous-régional. Raha ny zava-misy dia efa tena miparitaka amin'ny morotsiraka morisiana ny solika mavesatra avy amin'ny sambo MV Wakashio izay mirendrika ny 5 jolay 2020. Tsy atahorana ve ny mety hatongava ny solika mavesatra amin'ny morotsiraka malagasy? Ny note d'information sy ny vaovao azonay hatreto avy amin'ny centre de fusion d'information maritime zay eto amintsika misy an'io toivotoerana io dia kely dia kely ny risika ny fahatongavan'io lozy io aty amintsika, fa nahazana tsy zany ny faritsa tsananana iny manombokany analanjorofo ka hatrany amin'ny faritsa anosy no ahina ny tongavana, ka dia efa napetraka ny paikady amin'ireo faritsa ireo sy ny fitaovana zay efa vona hiarovana azy arasena sanatsy tonga aty amintsika le izy. Ary efa manana tsaikefa tsika amin'izay hiadivana sy hiarovana ny tontolo iainany ranomasina. Nambaran'ny mpandrindra nasionalin'ny OLEP fa ny taona 2020 nefa nisy tranga toy ity tany Morisity nisy eo tany antsiranana ary nilana fifanomezantanana iraisam-pirenena. Omby misa 7/30 izay efa teo ampelatanany dalo no nisaron'ny miaramila avy eo amin'ny kompanie 504 AB Antanimeva. Mpanao korsa moto misa 7/30 no trateky ny polisy ny CSP 8 avetsy Analamahitsy. Raim-pianakaviana iray 8/30 voarory honan'olana zaza kamboty tsy ampitaona atao amin'ny akany ao Fianarantsoa. Ireo nisan'ny vaovao lehibe misongadiny indray ao anatin'ny vaovao tapatapany izay iarahana amin'ny namana Volasoa Ravelson. Mpanao korsa moto misy 7/30 anoatra teaky ny polisy ny CSP 8 Analamahitsy tetsy amin'ny rocade Masay nandritry ny fidinana tampoka nataon'izy ireo. Izy tamin'ireo tanora ireo no mamo nahitana tavoangana lapiera na rongony mihitsy aza tao anatin'ny moto. Lehilahy misa roa hafa ihany koa trateaka ny fokarongony tao anaty fiara. Ankoatr'izay dia olona misa efatra notratra ny polisy ny bizina basy teny amin'ny lalan'ny Masay Atranjy. Mandray ny andraikiny ny polisim-pirenena manoloana ny fioaram-pefy izay eny matetim-pitranga eny amin'izanjy lalan'izanjy. Raim-pianakaviana iray 8/30 voaroroy honan'olana zazakamboty tsy ampitaona atao amin'ny akany iray tao Fianarantsoa nampidirina mponja vonjimaika ny alarobia lasa teo. Zazavavy kely 3/30 sy 4/30 no niaran'izany herisetra raha nofo izany. Tsy mety mitantarany nanjo azy izy ireo kanefa rehefa natao ny fizahana ara-pahasalamana dia fantatra fa simba tokoa ireo zazy ireo. Ny fanadiadiana nataony nafantarana fa efa ela no nisiny izao fihetsika izao ary ny ariva matetika no idirany ity lehilahy ity ao amin'ny trano fatorian'ireo zazavavy. Voalaza ihany koa fa ny zazalahy kely iray 5/30 izay taizany tao amin'ny oakany io ihany koa no ndraitsy kombakomba taminy atrety dia mandany
ny fiampangana sy ity raim-pianakaviana ity mbola hisy ny fanadihadiana lalina ahafantarana ny marina amin'izao raharaha izao. Nahitamboka ny fisafoana izay nataondreo miaramila avy amin'ny kompanie 504B tany Antananarivo any amin'ny distrika ny Morombe Omaliala araka ny fampitam-baovao dia omby miisa 7,000 izay efa teo am-pelatanan-dahalo misaron'izy ireo nandritra ny fanarahan-diana tao. Efa nafindrany amin'ny valam-pamonjana ireo omby ireo amin'izao fotoana izao, isan'ny fanatontosana ireo fombafomba rehetra araka ny lalàna milohan'ny hamerenana azy ireo amin'ny tompony. Ho an'ny Tomasina kosa indray tsika amin'ny reto vaovao manaraka ireto, misio lany iray ny tsy fandriampahalemana ao Tomasinao, mpitondra tikotiko iray no nisy nanafika ny Alahady lasa teo, fanadihadiana iarahana amin'ny namana Folasoa Ravelson. Tondra tikotiko iray indray no nisy nanafika tany Tomasina ny Alahady lasa teo, tsy nanake ny lembenana moa ilay mpamilika dia nanohitra an'ireo mpangalatra. Naratra izy vokatra izany sy fosambatra kosa ny mpangalatra iray izay voatsindry tao amin'ilay tukutuka nivadika. Andeha any Mangarano izy io viavy raiky, dia tonga ta Mangarivotra izao nahita raiky andentsampagnano basain-drano, dia noetiko raiky andentsampagnano basain-drano, dia tonga misaimpona izao mahita nakoroa andeha mikolasy, dia nioety daholo izy jiabijiaby, dia rehefa afaka ilay tamin'ny sampagnano basain-drano dia namantana tagny mikolasy. Dia rehefa fagnitsy ny kolasy teo amin'izay zany dia nijanona hoe akeriko ozy izy asa tia misy tikitiky nijanona dia ao ozy izy rehefa aloloha ozynjareo. Dia raha vao niteny aloloha moko zany zareo tonga dia nahodignako tikitiky satria efa natahotra zany za dia nahodignako tikitiky, dia raha vao nahodignako zany tikitiky tonga dia nipondry zareo marteau ty, dia rehefa nipondry zareo marteau zany igny dia nivoaka za. Dia rehefa nivoaka amin'izay zany za dia tonga dia nidemarenjareo ilay tikitiky, dia rehefa nidemarenjareo ilay tikitiky tonga dia nisampizako ndraiky le rétroviseur an'ilay tikitiky, dia sady mandaka an'ilay le agnatin'ny tikitiky io zany za. Dakako ihany izy agnaty tikitiky dia noentinyzareo mirivatra mavabe ilay tikitiky, dia sady mandaka za, dia ilay raika mipetraka avy agnatin'ny sezary zany mandaka anahy misangavotra amin'ilay rétroviseur fa ilay raika mitondra. Dia farany moko zany voadakako tsaratsara ilay raiky nitondra dia lavo i tikitiky igny, tonga dia nivily an-tany hafa dia nilavo amin'izay ilay tikitiky, dia nindesin'ilay tikitiky lavo zany tegna mavoany ity. Mitaky ny fampisehoana azy ireo ilay dio lahatratra ny tompona tukutuka sy ireo mpamily ary mangataka ny tadiavana ny mpividy tukutuka alatra ao Tomasina mba hamongorana amin'n'ity tambazotra fankalarana tukutuka sy famonoana mpamily ity. Ny Tomasy zao fa tsy raha hoe a fironona ka hoe olona ny onoono fa io olona victime mihitsy io olona io, fa za efa miteny président tikitika efa miteniteny atao tamatavy miresaka aminareo zao. Raha tsy mahavita ny asa ny manam-pahefana raha tsy hita ny olona mividy mpividy an'io. Zay zany tena tiako resahana tsara mihitsy tsindrika eto a, tsy mahavita ny asa ny mpitandro filaminana raha tsy hita ny olona mpividy an'io. Fa raha tsy hita mpividy an'io a, tsy fongotra io. Raha tsy hita mihitsy mpividy an'io tikitiky io, tsy fongotra io alatra tikitiky io. Efa manavatra tsara, fa raha ohatra ka oarana tsara io zavatra io a, hatrany amin'ny instruction, hatrany fitsarana, satria raha fa miakatra instruction matetika misy olona nge hitanay miririo any e, an fa tiana hijerena mihitsy hoe hataiza io zavatra io, taiza ka taiza io, efa maome fa promesa zay hataiza ka taiza io zavatra io. Mangataka ny hamerenana andireo tikitiky nisy nangalatra ihany koa ireo tompony. Aiza marina ireo tikitiky rehetrarehetra be ireo? Anjaran'ny mpitandro ny filaminana moa no manao an'izay, fa zay zany tonga eto zany mba haneho an'izay zany ary mitaky an'izay hoe nakaiza daholo ilay tikitiky be rehetrarehetra ireo makaiza, ary izy zany tena fototra ny tena mandray an'ilay izy kana tena tanana zany hoe ataiza le mifototra ireto mpanao ratsy rehetra, ka mila fongorona zany ilay izy. Ary raha ny tena sitraponay a, dia mila averina aminay ilay tikitikinay very, averin'ireo olonreo aminay hoe nakaiza ilay izy, dia averina aminay satria valeur be ilay izy, valeurna 70 million de francs ngeny ilay anankiray. Zay mandeha misambotra vola ny banky, olona mba tia handroso zay, mba tia hivoatra, tsy afaka zany zay. Zay le olana miseho amin'izao fotoana izao. Ateo amin'ny 20 teo ireo mpitondra tikitiky nisy nanafika nanomboka tamin'ny fisiny amehana ara-pahasalamana, na dia tao anatin'ny atezerana azy ireo mpitondra sy tompona tikitiky dia naneho ny fisaorana an'ireo manam-pahefana ihany koa manoloana ny ezaka ataon'ireo farany ary mangataka fiaramiasa trandy amin'ny rotonta. Makasika ity raharaha fanafihana mpitondra tikitiky ity dia olona efatra no natolotra ny fitsarana androany taoriany ny fanadihadiana izay natao azy ireo teo anivon'ny komisaria santrala any Tomasina. Ho fanehoana firaisankina eo amin'ny samy mpamily tikitiky dia nitanjozotra teny amin'ny arabe ny fahaleovantena manoloana ny fitsarana ireo mpitondra tikitiky.
isany nangatahany ireo mpitondra tikotiko ireto ny anoizana ny fanatetiana mba hifoahan'ny tena marina amin'ity raharaha ity sy ny amoana ny anaran'ireo olona mpividy tikotiko alatra. Manoloana ity savorivory ity ary dia nisy ny fionan'ny governora ny faritra Antsinanana tamin'ireo filohan'ny fikambanana mpamily tikotiko ao Toamasina. Lehibe ny fampanaovana ihany koa dia nezaka ny nandamina azy ireo ary nanome toky fa tsy maintsy ahiditra ponja avokoa androany ireo olona efatra ireo satria dia niaiky ny eloka avitany izy ireo. Mbola amin'izay lafiny tsy fandriam-pahalemana izay hatrany, zazavavy iray vao 50 taona no lasibatry ny fanolanana tany Antilana Topy Ambatondrazaka ny volana Jolay lasa teo. Niteraka takaitra hafa teo amin'ny fahasalamany io fanolanana niatra tamin'io sady tsy miteny no lasa tratry ny fikorotanan-tsaina ilay zazavavy kely hoy ny fianakaviany. Mitatitra ny vaovao Danio Janusia avy any Ambatondrazaka. Nosakana ny lehilahy iray ny fanena taminy dia nentiny tany an-tranony ary nanaparany ny filandratsy ny zazavavikely iray vao 50 taona. Antsony ny zaza hoe avimana hoe dia afy izany zazakely hoe aninona dia aka zava andaonao alay ity zavatra ity dia lasa ilay zaza nanaraka anazy dia rehefa avy tia tonga dia nivoainon'ilay trano dia nakatin'ilay trano izany dia nitapena ny vavan'ilay zaza dia taitra ary ilay zaza avy tia dia tsy nahatsy vontsy to fa tonga ny dia nitsoano ny kilotiny dia nataony amin'ny fanaovana anazy amin'izay ilay zaza dia mba fe mbola nyraolo ilay zaza vonoko anao raha miteniteny amin'olona. Nitory ny iray aman-dreny rehefa voamarina tany amin'ny mpitsabo fa nisy tokoa ny fanolanana nangataka nararam-pihavanana ny fianakavian'ilay nanolana saingy tsy nahompy izany kanefa na tamin'ny fandrahonana sy fihetsika mampiaya ahina omosavy. Natonga anazy tsy niteny tompoko dia tao amin'ny polisy izay moa nisy rahavavin-dreny nangataka razimahata aminay dia izay moa tsy nanaiky dia nysafony ny tanako ny tarehako dia nysafony koa ny tanany zanako dia afaka adiny iray ny safony iny ny tanan'ilay zanako dia nivonto dia ozy telo ilay zanako taminay hoa mahamavoty ny tanako dia izany moa nitenyko hoe ataova ny vodiny ireo fa tsy maninina avy io dia niteny tamin'ilay polisy aho nysafony hoa ny tarehako dia nysafony ny tanako dia ozy ilay polisy hoe raha fa tadidiny ireo sy tsy maninina avy io dia alina n'iny moa ilay tananjanako nangotsika be dia nimenomenona izy misy zavatra manalokaloko anazy izany. Mbola antoy ny fandrahonana nataon'ny fianakavian'ilay lehilahy nanolana hatramin'ny fotoana ny akarany raharaha teny anivon'ny fampanoavana hoy ny vavolombelona. Ary dia momana tsara ozy izy fa hifampitady avy izy andeha hikasy tanana an'ilay zaza. Fa iza ilay ramatoa io mpiasan'ny tribinaly ve tsy mpiasan'ny tribinaly fa fianakavian'ilay olona nanolana ny nasandratra izany io. Dia tonga dia nisakanana izy fa andeha hikasy tanana an'io betsaka be moa izany nahita teo amin'ny tribinaly fa izany tena nanakana anazy dia ilay zanakana vavy mivady. Efa miandry fitsarana ny amponjy ilay nahavanidoza nahazo aretina hafahafa kosa ilay zazavavikely hoa ny fianakaviany hatramin'izao. Misy fotoana mihetsika tampoka eo aretiny io mitabataba tampoka ary dia mitrifa na tsy voatazony ilay zaza avy eo. Eo amin'ny lafin'ny fitaterana, miomana ny iverina hiasa tsikelikely ny kooperativa mpitaterana isan'izany ny kooperativa Tselatra izay fiverenana miasa izay nefa dia mitaky fiomanana sy fanomanana na avy amin'ny mpitatitra izany na avy amin'ny fanjakana na ihany koa avy amin'ireo mpandeha. Mitatitra indrindra ny andinindininy izay vaovao izay Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamoely. Tsy afaka miverina miasa fotsiny amin'izao fa mila fiomanana eo amin'ny lafiny maro ny fiverenana miasa ho an'ny kooperativa mpitaterana araka ny nambaran'Andriamatoa Rakotony Irina Jean-Louis Emile filohan'ny kooperativa mpitaterana Tselatra. Hain'olona tokoa no raisina tanana ka mila mitandrina. Izany fiverenana miasa izany nefany tsy atao fotsiny fa tsy maintsy homanina mialoha ho an'ny tompontsoa hoan'ny mpandeha. Zany hoe ho amin'ny fiarovana ny ain'ireo mpandeha ireo dia tsy maintsy homanina mialoha ny fitaovam-piasana zany a alohany iverenana miasa. Fanomanana ny fitaovana eo ihany koa ny fanomanana ara-taratasy satria naharitraritra ihany izay fotoana tsy niasana izay fa dia nisy fiverenana kely ara teo fa mananika ny fahadimy volana izany tsika izao a fanomanana ny taratasy ao ny visite teknika ao ny assurance ny taratasy maromaro e tsy maintsy homanina mialoha zany a alohan'ny iverenana miasa ary zany a efa nyresahanay a ary anisan'ny takinay teo anivon'ny ministera tamin'ny fivoriana ny antsonanay a hoe alao mba anana fotoana iomanana izahay fa tsy ho tampoka ny fiverenana miasa.
Nametraka zava-dehibe momba ny lafiny ara-pahasalamana izay nahitana lesoka teo aloha ity kooperativa pitaterany. Amin'izao fotoana izao dia efa misy atao hoe organisation internationale anankiray efa vonona hiantoka an'ireo atao hoe produit désinfectant mialatsiny amin'ny teny frantsay izay araraka amin'ny fiarakodia isan'andro isan'andro. Eo ihany koa les gel main désinfectant avy amina organisation internationale izy io a ary hozaraina maimaim-poana ho an'ny taxi be urbaine mandritra ny dimy amby efapolo andro izy io. Ny aorianany dimy amby efapolo andro nefany a dia tokony efa manana mialoha ihany koa zany satria mba tsy ho tampoka ho an'ny mpandrarahan'ny mpanao fitaterana ohatra an'le teo hoe ny roa andro mialoha vao fantany hoe anareo transporteur no miantoka manomboka eto. Dia hoe tokony efa manana mialoha zany zany zavatra zany a na ara-bola zany a na ara-toetsaina eo anivonay mpandraraha hoe rehefa tapitra le dimy amby efapolo andro a iza no andray an-tanana ny fiatohana ny gel main. Mafy ny fiatraikan'ny krizy ara-pahasalamana teo amin'ny seha-pitaterina indrindra teo amin'ny lafiny ara-toekarena. Nisy mihitsy amin'ireo mpitatitra nivarotra ny fiarany ahafahana mitazona ny sehatr'asany. Tao koa ireo nanomboka nampiatony ny fandoavana ny karaman'ireo mpiasa miasa ao aminy tato ato. Hoe tsy andravoany kosa indray tsika amin'n'ity vaovao manaraka ity. Misy ny lamina apetraka eo amin'ny tsenanandravoangy ahafahana manatsara ny tananan'Antananarivo araka nambaran'ny fiadidin'ny tananan'Antananarivo. Nisy ny hetsika fanadiovana faobe ny tsena izay nitaterahana tamin'n'ity androany ity nambaran'ireo tompona andraikitra fa dia izao no natao dia mba ampirindra ny lafin'ny tsena eto amin'ny tananan'Antananarivo. Mbola Mamra Samuel sy Lovana Manantsoatrany no mitatitra isika izay vaovao izay. Raha ny direction maromaro dia mitohy foana trano ary izay eto anivon'ny tsena dia miezaka mandamina andreo mpivarotra tsy manaly izahay fa mandamina mametraka ihany kosa hoe toy izao ny fandaminana ity anivon'ny tsena ka ny manomboka andro moa zany dia nezahana tsy maintsy nesorina teto amin'ity toerana anankiray itya ireo mpivarotra ary misy toerana izay efa nasiana anazy misy fandaminana ho an'ireo mpivarotra ireo a ary nezahana ho tafiditra daholo izy ireo. Ny aoriana zany a dia tsy maintsy hoesorina izay olona tsy tafiditra ao anatin'ireo izay mpivarotra tsy tafiditra ao anatin'ny tsena fa izahay moa zany dia ao anatin'ny fandamina tanteraka amin'izao ntsika amin'ny teny zao fa itoy izay fandaminana izay a ary isahantsika mba ilamina ireo mpivarotra ety andravo. Ho anindroy kosa indray isika nankalazaina tamin'ny fomba tsotra nefa miavaka ny andro ny tanora maneran-tany ny 20 aogositra lasa teo ho an'ny faritra Androy izay nitaria ny taleparitry ny tanora sy ny fantanjahantena any amin'ny faritra Androy randrehan-janaka Emile Charles Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarzo. Na dia ao anatin'ny amena ara-pahasalamana azy isika eto Madagasikara dia nankalaza tamin'ny fomba tsotra nefa miavaka ny andro ny tanora maneran-tany sy ny 20 aogositra teo atao amin'ny faritra Androy izay notarihany taleparitry ny tanora sy ny fanatanjahantena eto amin'ny faritra Androy randrian-janaka Emile Charles. Tamin'n'ity dia samy manana ny fomba fankalazana ny azy ny isaky ny distrika misy ny fiofanana ho tanora vanona ao koa ireo hetsika fialamboly isan-karazany. Songana manokana teto amin'ity kominy ampamata ity izay kominina izay atao hoe lavitsanjina tokoa satria tsisy fahafantarana zany a sampanjarany tanora sy ny fanatanjahantena zany a atanivon'ity kominy ity ka dia nezahana zany a nandalovana noho ny anjon'ny tanora dia nezahana nomena fourniture scolaire moa zany reto tanora reto nomena cahier stylo mba hanamarihana an'izay a anjon'ny tanora izay. Tamin'ity taona 2020 ity anisany tena niavaka tamin'izany ny fanaovana ny Dance Challenge Jerusalem Master KG. Jerusalem ikayalami ilondoloze uhambe nami Jerusalem, I
salami Ilo no lo sé Uhambe nami Sumangi shilana Daoyami Alikolana Buso wami Aukolana Ilo no lo sé Lafin'ny fanatanjahantena no anoizantsika ny vaovao amin'ny Ligue des Champions zany na ny baolina kitra any Eropa ho fantatra ny olona izay ekipa voalohany azon'ny tapakila ho amin'ny famaranana amin'ny Ligue des Champions PSG sy Leipzig no anokatra ny lalao manasadalana anio alina Tao anatin'ny 25 taona fanorohany amin'ity anio alina ity no hiatrika lalao manasadalana eo amin'ny tantaran'ny Ligue des Champions I PSG Araka ny nafoakan'ny gazety l'ekipa ny faran'ny herinandro teo dia anova tetikadiny parisianina amin'ity fionany amin'ny Leipzig ity any raikipoy 4-3-3 no nahazatra ny PSG dia iova ho 4-2-3-1 izany anio alina ny ampiakatra an'ireo 4 fantastika dia I Neymar Mbappé Icardi Di Maria no tanjon'ny Tuchel eto ka eo amin'ny toerany irakiraka mpiaro sy mpanafika no misy an'ilay Argentin Paradis sy ilay Espagnol Ander Herrera Ny fodilarana kosa dia tsy miova satria dia mbola Thiago Silva sy Marquinhos ary Bernard sy Kenier kosa no sisiny roa. Tsy maintsy hanova paikady ny Parisianina rehefa nahita ny fomba filalaon'ny Leipzig na ny lorany Atletico Madrid. Mailo noho izany ny Parisianina amin'ity ekipa ny Nagelsmann ity satria dia vitan'izy ireo ny namaky ny fodilaran'ny Colchoneros. Hilalao tsy misy tsindry sy tahotra kosa ny Leipzig ny olona izay ho anatin'ny tantsany tanteraka. Samba ny tikliba Allemagne ity no nandray anjara tamin'ny Ligue des Champions kanefa dia izy tonga any mitingany manasadalana izao. Arak'izany dia manana lalao entina tokoa andresena ny Paris Saint-Germain izy anio alina. Tsy vita mora araka izany ity lalao manasadalana anio alina ity. Ary etsika mamarana ny fotoana dia mbola izay lafin'ny fantanjahantena izay ihany resaka ny bare any Madagasikara tsika tsy lalao no resahana eto fa dia lafin'ny zavakanto izay anisan'ny vaovao mahafinaritra ho alefantsika amin'n'ity hariva ity dia efa miparitaka atao anatin'ny tambazotra serasera rehetra any amin'izao fotoana izao ilay klipy barea vaovao izay mivoaka ny alatilasa teo sanganasan'ilay mpihira franco malagasy Sulka izy ity izay nampitondray ny lohateny hoe Messi barea Ho fantarintsika ary amin'ny anatin'ity fanadihadiana ity izay klip vaovao mahakasika ny barea izay arao anatin'ity sary mahafinaritra ity izay rehetra izay Phase 1, négro bad De longueur d'avance par la breaking bad Hors compète, négro phase Malgache d'attitude et ça c'est la base J'arrive vénère comme un paréa Annie c'est capitaine mais la barre est haute La puissance de l'île venue vous chicoter Tis mais Asia, trou noir, Asie bridé La beauté c'est chez nous, eh. La dot pour toi c'est trop salé Demande même au daron, eh. Baréa nous ont fait kiffer Malgache est fier de ses origines Peut pas compter ses cousins et cousines Enfant soldat gros on arrive de loin Venu kiffer même dans l'au-delà Ouvre la bouteille donne Razana Avec tes potes et tes Havana Maga ici c'est pas Havana Annie c'est capitaine Barea Ouvre la bouteille donne Razana Avec tes potes et tes Havana Maga ici c'est pas Havana Annie c'est capitaine Barea T'as pas cru en nous Barea maman j'ai dit à gâter le coin T'as pas cru en nous Barea papa j'ai dit à gâter le coin C'est capitaine, merci Barea. Ali, c'est capitaine, merci Barea. J'ai gâté le pain et tu sais que ça qui classe. Sulka dans ta face demande plus ce qu'il a. Féra sa ville et personne ne le freine. Venir tester poteau, c'est pas la peine. J'ai chanté son nom, capitaine Anissé. Madagascar et tout ça, tu le sais. Les talents chez nous, je t'ai dit, y'en a assez. 2-6-1 venu représenter. Le peuple a tapé, mais tapé, mais tenté. Reconnaissant dans mes textes, j'allais rapper. J'arrive puissant comme les mecs de Diego. Soldat comme un Shenga, solide tout terrain comme un Bétilien Avec le mental qui vient de Tana, Bétim, Saraka dans tous nos rêves On opère sous nos gros célestins de Dieu Bra, bra Ouvre la bouteille, donne Razana Avec tes potes et tes Havana Maga ici c'est pas Havana Ali c'est capitaine Barea Ouvre la bouteille, donne Razana Avec tes potes et tes Havana Maga ici c'est pas Havana Ali c'est capitaine T'as pas cru en nous, Barea, maman j'ai dit à gâter le coin Ti
dia misaranao andray tompoko lasy tompoko vavy niara-dalana taminay tamin'ny ity hariva ity tao anatin'ny fampalalam-baovao isaoranay ihany koa ireo namana teknisianina rehetra sy mpanao gazety na natosan'ny vaovao tamin'ity androany ity manome fotoananao indray ny tenako amin'ny manaraka velomatompoko.